Tamberitany sa tamberintsaina? Nosoratany fiderana antenaina rahabearinala. Nomy olo-ravaka Arliva Clara Romain no nanome aina ny tantara. Mandray fiozimana totosa dia izy. Tamberitany sa tamberintsaina? Izany tantaraiko anao izany re tompoko, ka asa na afaka ny anampy ahy ianao? Mba loza koa izany nahazo anao izany anaka. Endrana mihitsy. Eny fa na dia tsy azoko aza tantaranao rehetra teo dia tsy maninona fa nanampy anao anaka. Fa inona moa izany no tsy azonao? Tsy maninona ange fa azoko averina zavaina aminao tsy mila zavaina intsony, efa mazava. Andry, mona koa ary tirangady izany. Ka aiza moa izany izao no toerana tianao aleha? Araka nefa nazavaiko taminao teo tompoko dia zavikely-ndramatoa Rajoelina sy TVplus samy Ay, sao dia mba zanakinga Batista sy Rajoelina ianao? Izy indrindra. Ary andeha ho any amin'ny zareo azo atondiako izao. Ay ve? Eny tompoko. Ka inona anaka no ataonao aty? Ka efa nambarako taminao teo ange fa very ahy ohatra ny voan'ny tamberitany izany tsisy tsaroko tsony fo maloatra izao nefa izay ny ala tany Antananarivo. Mahagaga ihany ko no... Fa ahoana tompoko? Faiza moa izany izao ty toerana misy aty azafady raha tsy madiso? Dia tapona tanandolo no misy atsika izao. Tanandolo? Eny Ny tanandolo izany ve tsy ilay toerana fambarandrina eny fa toerana be matoto sy angatra? Marina tokoa izany ka. Ka zay aza mahagaga hoe inona no tokony ataonao ity nefa any Ambohitrezaka ny toerana tokony alehanao raha izany. Mahagaga izany? Andriamanitro, dia aty tokoa ve misy amin'izao fotoana izao? Marina izany Fa hono raha tsy madiso. Raha miala any amin'ny arabe moa izany dia tokony ho adiny firy eo vao tonga n'ity toerana ity? Orikala kely tia. Ianao ve ho tonga aty raha tsy afaka 3 andro raha na afaka amin'ny arabe ry? 3 andro? 3 andro raha olona matanjaka azy izany. Ka ahoana ny lazanao fa eto Tanandolo ary misy antsika amin'izao Izany efa ho malotolakandro ny ala amin'ny arabe. Kiala kely ity ve tsy mahalala ny lazana Tanandolo Mahagaga ihany izany zavatra izany. Nefa raha reny zavatra nahazo areny dia ohatra ny resy lahatra amin'izany ihany dia ho tonga aty tokoa ve izany? Viko re ianao tompoko, andao re mba hiaraka hitadiny zandriko rehefa izany dia mba hatirinao any Ambohitrezaka izay. Tena mbola lavitrezaka izany kiala kely ity mariny. Eo moa re tompoko mba miangavy anao re. Omeko ange izay vola ilainao omeko rehefa tonga antsika. Eo moa mba miangavy mba hanafaka amin'izao fahaverezako izao Raha ny tadiny tsy hita kosa aloha tena sarotra Andray? Raha nitondranao any Ambohitrezaka angano izay nazoko atao. Aiza no tadiavanao olona amin'izao tany efitra izao? Misy ny hitanao izao eo? Eny ary tsy maninona fa rehefa hitako fotsiny lalana mivoaka dia izay aloha. Daholo zato izy Raha izao fandeha n'ity rangahy efa osy ity izao ve no arahana tsy roviana vao tonga any? Fa hono raha mialeto mety mbola lavitra be ve vao tonga antsika? Raha tsy misy sakatsakana iny an-dalana dia vetivety any sika dia ho tonga any ka. Sakatsakana? Fa sakatsakana inona?
tsy hitanisa aminao izay mety ho sakasakana azo eny an-dalanao. Ery zoa io fa ohatra misy mandondona ao ivelany ao re a. avy e faingana ianao e. fa iza koa ary zany voay aloha fa miandry le olona e. eny e andrasoary ay factera manahoana ianao taratasy ao fa sony avoko e sotranao a zay fa dia velomandrindra ary fa izy zany rerosoa taratasy ray ty taratasy ho antsika taratasy avy izy iny raha zao fahitako azy zao dia mety avy any ambany vohatra reo ty zany tokoa ve angamba avy any amin'ireo ray aman-dreninao eto ty hoe ty fa inona ary no mety ambarany ato asa daty ny afako maly ny angana izy ty tany a mety ho le vola efa nampitondraintsika n'izy da angamba sokafa aloha hitana izay ambarany andrazy tokoa hoe tsy soratanan'iny ty fa soratr'olo-kafa anizy telo mianada mamangy tsy ho lavaresaka fa zao no antony nampandrenesana anareo zanakaraha margerita sy nga badista mivady amina lahelo lehibe tokoa no ampahafantarana anareo telo mianada zanany fa izy mivady dia nodomandry ny aliny asa postimy miroapolo novembre rojo savitry ty marina na dia efa voalevo ny izany razana tsy maninona fa anatonasika mpanandro izany dia atafitsika azy ny lamba ary fanaovam-beloma azy farany ihany koa eny zay hitanao fa mety re aleo izay no ataontsika izao ankehitriny izao ihany dia andaosika isanao hiaraka hividy an'ilay lamba fa hono tokoa ahoana hoe ianao dia mba ahoana tokoa moa izany ny position an'izy ta eny tokoa nahatratra ny fandevenana ihany ve izy sa nanao hoana raha araka ny fikajiana izany fotoana rehetra izany aloha dia tokony mbola nahatratra ny razana atao tokoa ry zareo omaly inge izany eny na dia izany aza nefa aloha rojo tsy mbola misy zavatra azotsika antoka hatramin'izao ny momba an'izy ta na nahoana ary izay no mety alahelon'iny zandrokiny tamin'ny fandrenesana nyity vaovao ratsy ity inona ny mety nataony izay iza ny mba nampionina azy eny tsy eritreretana saina aloha izany hatreto ary efa tonga any sika dia ho hita eo ny marina amin'izany tena sahirana ianao ty rerozoa enao tiako enina fotsiny ary ny nahavadiko anao raha toy isika tsy fanohana amin'izao fotoan-tsaro izao eny tsaro vorotsy fa ny fifalianao ny fifaliako ary ny fahorianao dia fahoriako ihany koa misaotra kia tombosika ty andao amin'izay ry aloha hiditrena antsena hijeran'ilay lamba tena efa ela dia ela ihany izay nandehanana izy ty rangaty izay nefa dia mbola tsy mety afaka amin'ity tangazana be ty ihany izay hatramin'izao
Izany fa manomboka reraka dia reraka tokoa. Sady nona no mangitahita. Aiza ihany ary ny fifaran'ity lalanyity. Fa hoana tompoko? Inona ny karakely? Mety mbola lavitra eto amin'ity toeran'ity ve tompoko vao mety ahita rano sika? Rano? Tsy mantsy fa tena mainy mety ahita mafy ako. Zao no lazaiko amin'ny karakely. Ahoana tompoko? Mandidy anao mihitsy aloha tsy hiresaka na antany zavatra raha tsy afaka ampilanana midesy ity sika. Fa ahoana? Ka tianao ve ny hevin'ny loza ho antsika eto e? Fa loza ahoana? Tanomason'olo ange tirikala-kely. Ny hery rehetra dia mampilatanany avokoa. Tsy azoko. Ianao milaza ho mangitahita io. Vetivety foana dia hita maso ny renirano madio mangatsakatsaka. Torin'ny andoharano reny. Aiza nefa ny eritreretanao isiany rano amin'izao toerana izao? Marina tokoa ve izany e? Toy ny nazoanao omaly ihany e? Dia izany tokoa ve nahazo omaly iny? Marina izany kalakelikea. Dia ahoana? Mety mbola isy fanantenana ihany raha ve ny amin'io ve? Aiza izy? Misofoko raha ve ny lalodalovana sa ny anomanana ny pika fa ohatra ny marefy ny zavatra mikotaba nge azany. Drasy hoe toy feno olona miorakoraka izany ny oko. Fa ave zary izany feo izany. Jereo angety rangaty amin'izany raha petrakory. Sady toza mihitsy ny fiainana ity. Maro na tsy mampatahotra izy izany ka. Zaho koa moa tsy avela ny resaka sy amin'ny tany akory. Amindrasy aloha rangaha. Fa tsy maharesy feon'ny zavatra hafa ve no? Ianao ve izany fioreko izany e? Feon-kotaba be ary ohatrany tsy lavitra antsika mihitsy raha fandrenesana azy. Fa ahoana koa ary izy izany? Toa tsy mamaly mihitsy ty rangaty. Marina. Milaza aminao aza miteny fotsiny. Na inona fiorenao io. Aza miteny. Ary zao aza mietriketrika any Rajoelina any fa lalana ihany zorony. Ataoko toy ny tsirezy kotaba eny sofinao eo. Zava aminao zany. Eny ary. Zaho mandidy anao vao tokony nisokatra ny vavanao. Zay, afaka isika aloha. Afaka miteny amin'izay ianao e. Ono fa ina avokoa ireny zavatra rehetra ireny e? Izany ny feo sy ajoajondreo fanahy ny maty rehetra. Raha tsy fantatrao. Feo amin'ny fanahy? Ity amin'ny toerana ity. Ary minohy amin'ny maromarina ianao fa raha tsy izany niaraka taminao dia efa lasany ianao. Fa ahoana e? Tsy mahafantatra ny toerana ity dia tsy misy afaka eto. Fa ahoana ahoana no nahafantaranao an'ity toerana ity? Andry ve karakely ity tsy mahafantatra azy Fantatra tokoa aloha raha nilaza no masedolo e. Saingy tsy azoko vetroka velivelo hoe toerana tahaka an'izao izy izay. Arina tokoa izany satria izay tafiditra ato dia tsy tafavoaka intsony. Ka mbola mahagaga ange tompoko dia ny fomba nafitafidirako teto e. Fa sy hoe andeha ho any ambonitresaka ve aloha ianao ty e? Marina tokoa izany fa andeha ho any ny atondriako nefa.
be ny sakasakana be ny antarana angambako. Tsy haiko aloha izay tena marina fa tamberintany kosa aloha ny fahafantarako azy e. Orikara kely ity ka tamberintany indrindra nge miendrika isehony ty toerany ity e. Ahoana koa izany? Tako reninazo anao reny ka. Izany ve? Izany mihitsy. Ty ahoana nefa? Zavatra maro izao ny hitako sy ny lalovako. Tekala kely ity ve tsy ilazany e. Ary ahoana tompoko no nahatongavanao tamin'ity toerany ity ary? Nahatongavako teto ve? Ie, tsy nisy afa-tsika sy ianao rery izao mantsy ny olona namakivaky ny tangazana be inoko. Marina dia marina tokoa izany. Marina izany fiara kely. Ary iraka monjanao tokoa nge no nahatongavako teto e. Iraka? Fa iraka ahoana ianao? Avetrany dia fantatro any amin'ny toerana misy any fa misy olona velika milona vonjy aty amin'ny tany efitra aty. Dia izay no tsy maintsy nahatongavako. Fa ahoana izany? Araiza moa izany izao ny tanàna misy anao? Mifanila amin'ireo ray aman-dreninao ireo ihany e. Fa tanàna aniko angery nga Batista Sera Marguerite. Ay ve? Dia any Ambohitrezaka ihany koa izany ianao mody? Andalo teo Ramasina ndresika izao fa asara aloha nresaka. Alety dia tsy nisofinao intsony no andrea tahaka ilay teo aloha fa mety hita zavatra maro ianao. Izany a? Eto izany sika ny tsy maintsy mijanona. Eto ny farany tonga ny fiara. Efa mba lasa lavitra ihany aza raha izay lalana vitantsika izay ny ala ny arabe goudron. Maro izany. Dia aiza izao ny fiara ny apetraka? Ka na vela eto aza moa io aninona. Iza no andalo aty anaty kirihitra aty? Orerosoa. Koa raha very amin'izany ny zavatra dia ahoana? Ka mandrapatonga antsika any tanàna fotsiny ange. Rehefa tonga any sika dia maniraka vatandehilahy ao tanàna iambona azy aty. Mba mahatokotoko koa ianao izany ka? Ny fanenam-pakakitay no ahiko. Ny dalo aty ambanivohitra aty mantsy aty anaty ala aty ny tena angadiny. Indrindra fa ny aty aminay aty. Mbola tsy mahafantatra ny tena tanàna aty marina ianao. Tsy voandroany any no tojo tahaka an'izao taty. Ka ndao amin'izay ry sao mantsy ho tratra maizina aty tsika. Efa amin'ny efatra sasany tokoa. Erosoa? Tena efa maizina be inge izany andro izany. Marina raha hita lalana intsony ny masoko. Andraso ary. Andraso aloha rehatra ilay taorisato. Tiana ianao. Izay. Mazava tsara izy izao. Mba izay ahay. Nefa na izany aza mandehana moramora ihany. Efa mba nanezaka ny nandeha mafy ihany tsika tamin'ny lalam-pirenena teo nefa mbola izao tratra arivo izao ihany. Tsy hitako koa izay nahamaika antsika anao dia alina tahaka izao Rozoka. Hatray. Ianao aza efa maika sy todiny eriko. Ka misy hafaiza moa izao raha ohatra ary ka ny ampitsontsika vao niala tany. Efa samy tsy hahatratra ny razana ihany. Izao tia fijaliana mitsapatsapa amin'ity andro maizina ity fotsiny. Tsy maninona re io e. Tsy hanenenana izany. Rozoa? Fa aiza ho aiza moa izao no misy antsika e? Tsy voavinaninao tsony ve? Tsy fantatro tsony mihitsy ka? Raha afaka kelikely amin'ity lala-maitso ity tsika izao dia tokony handalo an'ilay tetezana somary malemilemy ry. Ay tokoa mbola tsy nandalo tamin'iny tsika. Avy any avaratra tsika mantsy ilay nivoaka teo.
satria tany nisy ny azon'ny fiarana le dia tsy nandalo tamin'ilay fiakaram-be Mbs intsony. Marina tokoa zany fa mbola lavitra moa zany sa efa kaikay ihany misy an'ilay tetezana io angamba io efa tazana manangasangy eto io mihitsy ilay arofanina hitanao tsy loviny jiro. Erozoa tena tsy mety amiko tika vahoany tena ohatra ny matahotra andeha amin'ity tetezany ity fa maninona io fa tantanako ary ianao tena tsy mety re tena marina matahotra aho eo indray ary babena raha izany aloha mihitsy babenao fa tena matahotra ka ao ary mikara zay ary aza mijerijery any ambany antsony ny lalana diavin'ny tongotro fotsiny tsy lovinao amin'iny jiro iny zao mety zao tena fanelanelana be mantsy ilay hazo tsy valambalana any ka mety tafalatsaka any ny tongotro eny nefa moramora ihany ianao na zany aza mihetsiketsika fotsiny ianao zay ary ina ary zany zavatra midoboka be zany tsy misy inona re io sy azo avy andehanako dia latsaka ny natarano any tsy ngelaila be ihany koa ny ilay fipetrany zany ve aza matahotra ianao fa tsy enjerahany zany kory sika mitandrema tsara efa eto avonsika izao mantsy moramora ihany eny aza matahotra ho ahy ianao hoay erozoa ahoana jerenao io aloha io fa misy inona io jereo io tsy misy an'ireo azo ny tsy valambalana tsony io fa arofanina amin'ny akavisakavanana fotsiny sisa dia vitokana mahitsy mandrapatonga eny amin'ny farany tsy lovo tsara tokoa erojo io tena marina zany dia ahoana io eo zao ny tena olana aza mandeha amin'io rerosoa fa angamo ty misy safidy tsony fa tsy misy safidy ahoany ka na hiverina aza nge tsy misy azontsony koa hoe efa lay nidoboka any anaty tetezana teo avokoa zay mitsahako lanitro dia ahoany ty zao tazona mafy amiko fotsiny ny tananao dia akipio ny maso fa ahoany anaraka niny sisimby amin'ny arofanina iny no alehantsika dia tsy maintsy hitazona aniny ny tanako anankiroa dia ianao ihany no mamikotra mafy eo am-babeko sao dia ahita loza amin'izany tsika rerozoa aza matahotra an'izany ianao ka jereo ange iny sisiny iny ve raha izy dia izy tsy ho 5 santimetatra eo dia amin'iny no alehanao haiko tsara reny mandeha amin'iny fa aza matahotra ianao ka ndao ary hitanao zao fa zay sika dia efa afaka tamin'iny tetezana malemilemy iny tena efa drodroka tokoa ilay tetezana dia io tetezana io ihany zany nandehanan'izy dataty raha izany eno dia ahoana zany na ahafahany nandeha teo ka mety nanaraka tanimbary zany ry zareo aiza mi sady baby any liva ve no andeha amin'io marina zany mialeto indray moa zany raha ny fitadidiako an'ilay lalana dia tokony hananika teniboatra indray sika dia izay vao tafiditra ao anaty alaka ninona marina mihitsy zany fa tsy reraka indre ka nareraka aza nge tsy maintsy atao izay hatongavana ny aingana mba hahazonainy tsoarako tsony zany diantirangaty izany amin'izay tena efa haintsinjery tokoa ny lalana na dia masikotroka aza dia efa fantany hatramin'ny tatatra kely indrindra tsy arakaraka ny fahitana azy eo efa somary rosa fa tena mbola matanjaka izany raha olona samy miara-niala tany an-tanandoro izao ihany nefa amin'izay ihany koa no mahagaga dia
toerana mbola tsy falehako mihitsy zao toy nitondrany nefa tokony mba efa nakaikikaiky ihany ary andraso alohan'ny taniana fa hono ahy efa mba hoazahoaiza zao ty toerana misy atsika ty afaka rehefa masabary io ngamba dia manombokeditra na mambotrezaka sika ve hono a fa varatra sa andrefa nambotrezaka zao ty misy atsika ty tena von'ny tamberitany tokoa ianao zany avy any antsinanantsika zao no mipoitra zany tokoa moa ie fa mba misy fanantenana kosa zaniko fa manakaiky ny tanàna raha ohatra nono ianao anaka andalo tanàntsika atoato taloato zany hoe fianakaviana ihany zany le andalovantsika ato azotsika atao tsara ny mivily ao aloha ka misy tsara koatran'izany indray ara ve indray andro tontolo mantsy zany tsy ny sakafoko Irzoa fa misy iny rehefa afaka ka iny tendrombohitra iny dia tokony andalo amin'ilay fasan-drazan-dridaty tsika zany tokoa moa ie tokony ho atsy ambadika itsikirihatra ali ity zao no misy an'ilay fasany efa natoronao ato koa iny saingy tsy tsaroko tena marina zany rezoa ary ny tena marina aza dia ao ny fasana tokony ilevenan'izy mivady marina tokoa zany ie tena olalovantsika eo tokoa ilay fasana afaka nytikirehitra ty moa zany ozy ianao ie izay mihitsy ny fahatadidiavako azy lalovantsika amin'ity lalanyity ihany re sady amin'izay oay manginao ianao fa misy inony moramora aloha fa inony zany mangina ianao dia ino tsara ianao ve zany tao feoan'olona miresaka zany re zo tena feon'olona miresaka tokoa ary avy aiza izy zany ary aveo aloha ao ary somary miakavanana zany tokoa moramora aloha ianao fa izy zany olon-dratsy ve hitanao ve nitako rojo vi eto ianao fa inona re zany avy reo jerenao oay irzoa tena le fasana io le fasana ie le fasana mihitsy io re ary inona nataon'ireo olona be deabe eo reo irzoa tena tsy taritsika fa tsy tarahoana koa tena zao voalevina izy mivady raha izany jerenao fa misy telo lahy reo zao miady fasana dia ireo ny vatapaty anankiroa rojo andraso aloha tena marina zany re zoa andao aingantsika hoe ny fa tena mbola reo ry zareo azonao antoka aloha ve zany fa tena fianakaviany reo andraso nge marina zany io midina ambony fasana io mantsy zao dadavilo hitanao dadavelo manahoana ianao aivenareo manahoana ianao tena zao mihitsy zay vao tonga naninona zao nareo vao tonga ary naninona no mandeha maizina ka voandroany maraina mihitsy ange voavoarainay ilay taratasy avy aty zany ve marina tokoa zany ary tapaka nevitra fa androany ihany zay dia tsy maintsy tonga aty raha nisy kely foana dia tary nareo zao raha tsy efa le maty fasan'ireo ry zalahy
vada neny fa naninona re dia nilozanao sahady izay fa naninona loatra re fa tena hoany dia izao ve sisany avaranareo sao dia tsy rariny sao dia tsy rariny oka izay akia oka izay rojoa mahaiza miononanaka fa efa zao no antsarany ataontsika olombelona hoana moa efa betsaka ihany koa angekiny didiny fanotetehantany ary fa maninona no maizina be tahaka izao vao roso tamin'ny fandevenana azy nareo tokony efa nandrasana andro maraina rehefa tsy vita mazava zany indray aloha anaka dia noho ny antony fandety amin'ny tanànantsika ety raha ny tena izy mantsy dia niandry anareo tokoa izay nefa ilo moa tsy niverina dia tapa-kevitra ihany tsy maintsy nadevina anazy an'io izy fa aiza izao izy dary dadavelo izy taizanaka fa ionja sy liva ka ay ve ao izy ka nakaiza monina leny teo dia taoko kaitsin'reto razan'reto zany natako azy teo angamba lasa ao anatin'ireo olona maro be reo indray io liva ka tirony io trotrony eny toy io angamba marina tokoa zany andraso aloha alaiko izy ka hoana voky tsara zany ianao izay vao tena azoko ny haiko tsara zany ka fa hono ahy nanina ho ahy ianao tsy nety ny natorentsika tany dia miandroandro mazava indray vao nitoetsana nyty tsy mety zany ka fa hoana tsy mety ny fiaindrasan'andro mazava zany ka alakely tya ka tsy misy mifakezangera zao elanelan'izao izao azy efa am'roambe folo ora sasany alina katrokako tsy maintsy toetsantsika zao alina zao ihany ny lalana saika marina aminao mantsy fa tsy ho tonga antsony ianao raha tsy anio dia ny anio ihany fa ahoana ny fotoanako mahaza fa hafa indray eritrereto fotsiny fa manomboka misy mazava fotsiny dia fa lalana hafa indray no sorako fa dadavelo tokoa moa zany ny fiantsoanao raha araka ny antsondry zareo ny anaranao teo eny retsy za kosa ny onja efa fantatra anao ka izy mibady efa naza tamiko izany tokoa zao dia lazaiko aminao fa fantatra izy mibady tokoa ono fenao tokoa ny laza fa mifanilatra trano zareo nefa za efa mimpanao vakansa ty ka nahoana moa tsy nahafantarako anao hatr'izay ka vao tamin'ny heritaona azy zany tonga taty farany ino tsara fa mbola zazakely nytotrondra margrita anao no niala teo amin'ny tanàna io keo any niala zany tamin'ny mbola kely fa nila ravinahitra tany amin'ilay toerana nahaverezanao tany io teo iny tany an-tanandolo ve zay no hahafantarako tsara iny toerana io ary vao tsy ampy herinandro akory inge zao no nifakazaonay sy ireo ray aman-drenonareo tsara indray tamin'ny fiverenako zany fa ahoana moa zany fa inona ny soa azy karohana any an-tanandolo betsaka tokoa zany zavatra any aloha amin'izao fotoana zao dia tsy mbola takatry ny sainao sarotra amiko mina zava zany aminao tsara moa zany nolazainao fa nahaverezany zandrinao hitanao very tao anatina tokotanim-pasan'izay izay mianada ary tsy hitanay intsony izay lalana mivoaka tao tena za moa tamin'izany safotra ary rehefa mifoa ora vitsy taorianan'izay dia tsy hitako teo intsony izy raha araky ny hevitrao zany dia
tsy toeran'izay no mety ahitana azy. Eny tompoko. Hoaiza ary izy nefa rehefa iny aliny ihany dia efa tapitra nijereko ihany no manodidina rehetra saingy tsy hitako mihitsy izay mety misy nalehany. Ona faiza izany so izany toeran'izany ka? Dia izay no tsy fantatra. Matetika tokoa dia toerana ny lavitra be any no entiny eritreritra tadiaviny tongotra ao ale. Izao no tsy ahafantarako azy. Lalina izany. Fa sao ikerakely. Ahoana izay tompoko? Mandalo vohim-pasana andray mandeha izay sika rehefa tonga olo ao ka ao ny tokony hatanao zandrinao. Vohim-pasana? Ino oa? Fa tokony handalo vohim-pasana avy ny toerana ilay antsika vao tonga isika e? Mampaninona anao moa izany na izany no tanao zandrinao e? Ka milazainao angefa efa akaikiditra ny tanàna isika e? Dia toeran'izay kosa aloha dia tsy maintsy lalovantsika na tiana na tsy tiana e. Vohim-pasana? Ino moa no tokony ahitsika amin'izany? Leo be marina e, tena leo a. Izay no lalana farany tsy maintsy izorantsika e, izoranao koa. Tsy manan-tsafidy tsony aho izany raha ny tena marina. Tsy aloha ve atao amin'izay reto lamba nentintsika reto e? Andraso aloha rery zo iandry anionja. Alohantsika efatra no hiaraka amin'izany e. Ka izy angety tsy hita e. Mbola feno tokoa ny fony ka angamba lasa nakateona mangingina any izy zaka e. Anao inona hiakatra lavitra ny koa e? Ny olona nefa efa eto daholo. Mety marina kosa aloha izany tenin'ny dadavelo izany. Iny anaka. Andraso aloha jereko vetivety ary dia miverina eo ahy. Faingana ianao e. Ay zary. Andraso aloha atao ambadiko ty vasany ty fa sao te ato. Ionja. Io tokoa eny. Ay tongonareo. Ionja. Oka re izay. Oka izay ekiny ranomaso. Manana aloha rery soa. Oka mbo irery amin'izao fotoana izao. Avy aloha irotsika farany ho azy ataony ranomasoko e. Andao fa miandranao nge rojo e. Miandranao ihany koa ny olona. Ataoko fa izao fara fotoana androtsako ny ranomasoko ny taratasy neny. Asasakananao izany ary soa. Eny ary. Tsy maninona raha izay no mba hafitsika tsara mety amin'ireo. Misaotra. Lasa vetivety ary aloha. Fa izy e? Ao izy. Aizako tsy niaraka taminao nakaty ary e? Jereo raha tsy efa ny fanonosana ny ty lamby ty nge sisa ny andrasana alohan'ny anitriana azy ireo e. Ao varapasanao re izy. Tena mbola feno be loatra ny fony. Na zaza mantsy tsy mifanatry tava taminy akory. Fa tonga dia ny lamosiny fotsiny no hitako. Nitomany fatratra izy. Tsy nanantona azy ana amiana azy akory. Ahoana e? Eny e. Tsy maninona. Efa loloha ao izy akiza. Fa io fonosiny ny razana. Efa misy ora sy fotoana ihany mantsy tsy maintsy ajaintsika sao dia dila amin'ny fotoana mety. Eny ary e? Andraso. Ty ilay lamba dia reto ilay voninkazo. Io. Atao moramora ao ambony tsia kolo no endrazana. Neny dia izao ve sisa? Dia avelanao kamboto izao ve izay? Indrindra fa iliva kely. Oka izay rojo. Oka izay. Tatavelo. Ahoana anaka? Afaka manokatra mijery ny endriny farany ve za? Tsy mety mihitsy ana.
tsy mety koa araka mivolaza mpanandro fa nahoana tsy azonao sokafana manoloana amin'ny fasana tahako izao ny nofon'ny razana mando fotoana fimonja nge iny na dia fotoana foty koa azy misy tika amin'ny PTP izany fa oka zay tsika rojo eny ary eo aloha somary misaka kely ianao amatorako azy amin'izay azafady kely hoe nijeron'ny dadavelo ty mba aisany kely aveto eo zay ao nrazana anankiray sisa avy eo amin'loana ianao mibata azy ivoaka ny vata ho eto amin'ity tsy ty ihany zay mandriam-piatanana ry tatasineny moramora ihany sy mametraka azy eto ambony faravaravato eto aza entinao mafy loatra aloha nijironao dadavelo tsy hitako angeny lalany lalana mazava be io seko na otsofotsika azy ty jiro ty mo aninony oy oy dadavelo dadavelo tsy hitako ny lalana fa nahoana kosa nitsofinao tampoka le jiro ty hoe dadavelo ay zary ianao zany jereo tonito koa varavarapasana paolo zao hoe maty ako sika eto amin'izao toerana diavin'ny tongotsika zao no atao hoe vohipasana raha tsy hainao sy toerana voatsily ny jirany ange nitazako amin'izao iny fa tazanao ihany reny rehetra ireny hoe fasana avokoa marina tokoa zany teny mbohitra ray manontolo ty rako pasany ty rehefa tazanina amin'ny atoandro zany angano tazanao amin'ny atoandro fa hoana zany tokoa ve ka sika aloha tsy andany fotoana ikaroka zay zananao zay mihitsy fa rehefa tsy tatsika amin'ty lalana lentsika ty izy dia fa namany very ihany zany eny alanenina neny atsika natao dadavelo anondraso hoe misy inona anondraso fa misy zavatra tasako retsy amin'ny sisiny etsiretsy inona zany fiala kely tya anondraso ange aloha to lamba mena anankiroa reto fa ahoana lamba tokoa reo fa ahoana ary iza mitondra an'ireto teto ry dadavelo tsy fatatsika zany ka hoentsika sa ahoana reto za mikitikitika an'ireo anao fa zavatra olon'ireo avy aloha amin'ny toeranao ihany taotsika anty ka iza nefa mitondra an'ireto teto ary sa ve misy mandevina amin'ity fasany ity ka hoe hitana lamba mena ohatr'izao tsy misy fantatsika ho any amin'izany fa andao aloha andeha fa ahoana ary zany tongo siganaka tonga sika io ny tranonareo waay marina tokoa zany tonga sika andraizana fa liako marina dre fa ino ty mahavarinanao mandany amin'izay sa tsy malahelo le ray aman-drenanao ndre ianao ka inga ianao tsy androsoka angady ilaina makany koa
Andray rery dadavelo karaha tsy noho ianao angava ange tsy haiko tsoa izay tongoka nahoana ary ianao tsy androsika raha mareny tonga eto any aho fa tsy lavitra kory ingia fa zay a mampamangy an'izy mibady eo eny ary fandrasy hoe ahoana indray zay anaka ono a aiza hoaiza moa zany tranonao zany isy trano kely tafibozakitsy re raha marena dia mba tonga avao e eny ary efa tsy mety androso ianaoko misy mivady izay anako tabazy ny fandonako eto mety heverin'olon-dratsy mihitsy azy ako eny nefa tsy maintsy izay andraso ohatry dada sineny a tao tsy maheno mihitsy ne izy izany dia inandray ary nataoko efa ela ihany nefa nandondona teto ary andraso hoe la tsy diso aho dia karetsaka roa ambony sy ambany nyten'ity varavarany ity marina izany leo rangasokirina avy aty ivilany andraso hitady zavatra lavalava isokirana azy tiany misy ka ary andraso sokirina moramora zay ty ambany ty sisa zay ary aleo atosika amin'izay ary aleo tonga dia akatra any ambony fa andro zareo zao no matory aizy izany reto koa eny neny a dada ary tena matory be ange izy izany marina raha maheno mihitsy daso kotsokotsonina mihitsy neny a neny tri ary ohatra mafy be ange izy izany mafy be avokoa ny vatany fa ahoana koa aza hitako ka ary andraso no sokafana hoe ty lamby ty andriamanitra Erzo mifaza re ianao e rojo fa nisy inona mifaza aloha ianao e mifaza ho ary toa efa maraina be ny andro fa hoana merena dia midina teny ambony fasana teny aingany fasana fa inona nataoko eto ambony fasana eto na raha andolo tsika ary mety tsy ho tafiditra ny tanàna mihitsy angamba andraso aloha akasaina vetivety arojo tena tsy misy tsaroko mihitsy ange zany zavatra rehetra zany ka midina teo ambony fasana teo aloha dia eto miresaka jereo moko na natongavako tety ambony fasana tety aza tsy azo kokory ka tadidio tsara e tadidio anatsika fandevenana sika alina fandevenana ny ray aman-dreninao dia teo ampandriana ny razana tao am-pasana oe rojo vo hitao am-pasana dia dadavelo zany tokoa fa hoana rojo zay ray aleha ndrerozoa na vo hotafady ny tanàna na misy mahery andro amintsika fa hoany zay foana ny famerimberiny dadamiko raha misy olona tody trangan-javatra sala amin'izao mahazo atsika izao fa hoana tsy misy azoko zay vanazavanao ny aina tanatin'ny tontolo hafa tsika alile tontolo hafa marina izany tontolo hafa ahoana koa ary iza daholo reny vahoaka nandevina tety hitantsika ireny mahatotoa avokoa reny fa tsy misy olombelona na ray aza fa hoany
inona natonga anao hitompo teny fatratra ohatran'izany satria dia renao ve zany rojo a fa aveza zany feo zany ohatra ny avy atsy ambadika ny fahenoko azy eny tokoa andao hoe jerenany oay rojo a tena ilivy ty liva ie io io izy midaboko io oay liva eo aloha ianao aminjena azy fa ohatra mangovotra be ange izy zany eny tokoa liva fa maninona lahy tena tsy mamaly tsony ty dia ataontsika ahoana eto io aiza zao le sakosiny etontsika iny andrekako any misy fitaovana afaka aminjena ny ainy vetivety aloha ka aiza nefa zany tsy hitantsony zany rery zoa dia ataontsika ahoana ary izy tia nefa tsy afaka miandry fa misy maratra ve aloha ny tenany jereo tsy misy maratra raha zao fijery azy zao dia atao ahoana rereto io re liva andraso aloha rakotra amin'ity akanjoko ity mba azony hafanana-kely tena mamanala be mihitsy mantsy mivatany dia ahoana inona zany zao no atao aiza ho aiza koa zao ty toerana misy atsika ity tsy fantatra tsony zany ary mahagaga ihany ty fahitantsika ny livy ity raha zao toejavatra zao rojo mety tsy tafiditra ny tanàna ihany keo ny ionjy ny fanary zany izy liva ary dia ty hitantsika eto ity zao liva dia aizy ionja maty ve sa aizy tena malahelo arojo inona aloha zao no azontsika atao tokony ikiry sika hiditra ny tanàna anareo ikiry amin'ny fomba hoana nefa ny misy atsika azy ity tsy fantatra na aiza ka zay tany ale antsika nge manomboka eto dia tsy misy fantatsika intsony marina tokoa zany dia ho faty aty koa ve tsika rery zoa tsy misy matimaty foany zany eo hoe andao fa tsy maintsy hotody any aminareo sika rojo a tonga sika jereo anefa hay nivoaka teto le lalana nalentsika teo oay io zao ny tanàna tokoa ve io marina zany oay avitra tsika rery zoa tena izy marina io avitra tsika andao haingana ianao moramora ihany aloha hitanao fa tsy afaka mandeha mafy fa mitrotro an'ny liva ihany koa reka teo amin'ny tetezana malemilemy ino nahafaty azy mivady eny anaka taorian'izay tsy nisy sanandeha teo ntsony mihitsy ny olona mety tsy hitanareo angamba fa nisy soratra izay ihany ange napetraka teo ka efa maizina be ka ataoko fa tsy hotazanay mihitsy zany ko tena nampalahelo mihitsy ny efaran'izy mivadika dia oviana ny voalevina ny razana efa afako maliko ny andry ianareo foana nandritra n'izay fotoana izay nefa tsy hita ianareo dia voadery tsy maintsy nandray fepetra zahay hitanareo ihany fa rano ny enjerana izy mivady tao ka tonga dia mazava be nge zany feno rano ny razana somary verenako kely hoe nenitoralolona le resaka tetezana teo dia ny avelon'izy mivady ve zany no nanangatra eo amin'io tetezana io ka nanjary nandrarana ny olona tsy andeha eo ntsony marina mihitsy zany tena marina tokoa zany tahaka ny lazany faritra ty amintsika ihany io azonao raha toa ka maty teony eo le olona dia tsy azonao atao mihitsy ny mandalo amin'iny toerana iny fa mahafaty ary azoko antoka tokoa fa noho ny mahazanany ianareo ny tsy namonony ianareo andray lalina dia lalina zany arono nahoana ary tsy ry zareo mivantana noho nyseho taminay fa iny dadavelo iny eno olona mbola tsy fahitanay hatramin'izay nefa dia toy ny efa nifankazatra taminay ireny zany ny fisehoany amin'ny alalan'ny dadavelo avokoa no tsy maintsy isehoany ny maty rehetra mazava aminareo
satria raha araky ny tantara ihany a dia izany dadavelo izany ny mpanjaka amin'ny vohitry ny fanahy mpitana ody mahery vaika tety mantsony izy izany fony fahavelony dia izany ny mahatonga ny tanàna ho ampelantanany fa areo ray aman-dreninareo reo ihany a no tena niseho taminareo. Andray tena sarotra inona dia efa nanahoana nefa izao io izao e? Tena mbola tsy salama mihitsy io e. fa inona ary no tena navoa azy io toy izao e? Ary ahoana ny natongavany taty ihany? Tamin'ny alina izay izy no tonga teo. Reko nisy nandondona tokoa mantsy fa tsy sany voaka. Za mantsy ny natory tato amin'ny tranon'izy mivady. Rehefa tsy ny foa dia nivoany avy any ivelany varavarana dia voavoany dia niditra izy. Ary noho ny tonga teto amin'ny misy ateto mihitsy izy no nekarapoka mafy. Izay avao tena taitra tatsy ny efitra ilany tatsy ny fony jery. Aika ionja dia io mibataika eo ambony fandriana mbola tratranareo io. Raha izany ange rery zo dia mbola tsy mahafantatra izy izany hatramin'izao hoe maty dada sy niny. Sady ohatran'ny olona very saina. Za very ny nitoral'olona dia ho sanatra izy koa ho lasa dala. Andraso aloha. Talohan'ny natongavanareo teo efa nisy rangana tsona ny tsabo azy. Dia rapitsy voamangirany ratso no sasana ary amin'ilay ranon'ilay tetezana ary ny lohany. Azay no ahasitrana azy. Nandalo teo tokoa izy raha izany dia teo no nanomboka voan'ny Tamberintany ary narahan-javatra. Tena izany tokoa anaka. Izy tsy hoe maninona akory fa tsy tompony tena nitsony mihitsy. Ny tongony izao namindra ny maso no mijery saingy ny fanahy hafa no mitondra ny sainy ary tontolo hafa mihitsy koa no hitany sy iainany. Olona hafa no hitany amin'izany raka izy Ary ahoana ary no natongavany taty ihany raha izany? Herin'ny maizina avokoa re izany ry zoa. Ary inona ary ny ntoty lamba amin'ny sachet eto akaiky ny tia? Iny ny teny tanany tamin'ny nahitako azy nenjera teto e. To lamba izy iny raha tsy diso Dry, Erzoa, fa tsy le lamba nentsika aminosana ny dada sy niny vitsy e? Tamberintany sa Tamberintsaina? Nosoratany izy hiderana antenaina rahabearinala. Nomy Oloravaka ary liva Clara Romain no nanome aina ny tantara. Mandray fiozimana totosa dia izy. Tamberintany sa Tamberintsaina?